Ny Lioka toko faefatra andiny fahasivy ambiny folo ndray no jerentsika anio. Lioka toko faefatra andiny fahasivy ambiny folo hoe hitory taona ankasitrahan'ny tompo. Rehefa miandoha iny ny taona dia manantena taona vaovao, taona tsara foana ny olona rehetra dia izay no andraisantsika ihany koa hoe ty teny Jesosy Kristy amin'ny Lioka toko faefatra andiny fahasivy amby folo hoe hitory taona ankasitrahan'ny tompo. Izy io moa dia nalaina vao amin'ny Lioka toko faefatra andiny fahaenina amby folo ka hatramin'ny faharaika ambin'ny folo a, ohatr'izao ny tontolo manodidina an'le izy hoe: de tonga tao Nazareta zay nahabe azy izy, ary araka amin'ny fanaony de niditra tao amin'ny sinagoga izy tamin'ny andro sabata ka nitsangana maky teny. De natolotra azy ny boky nisaia mpaminany, ary nony namelatra ny boky izy de nahita ny teny voasoratra hoe: ny fanahin'ny tompo no ato amiko, satria nanositra hitory teny soa mahafaly amin'nymahantra izy, naniraka hitory fanafahana amigadra izy sy fampahiratana amijambo, ameriny izay nampahoriana ho amin'ny fahafahana hitory taona ankasitrahan'ny tompo. Rehefa naory ny boky dia naveriny tamin'ny mpanao raharaha de nipetraka izy, ary nandinika azy ny mason'izay rehetra teo amin'ny sinagoga. De hoy Jesosy taminy: androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Ilay andiny fahasivy ambin'ny folo an izay hitatsika eto ito moa zany a dia tao anatin'ilay tenin'Andriamanitra Isaia toko faraika ambinimpolo andiny voalohany sy faharoa izay novakiny Jesosy Kristy tao amin'ny sinagoga. Fa ny zava-dehibe tsy vitany namaky fotsiny izy a, fa ilay teniny eo amin'ny andiny faraika amin'ny roapolo hoe androany no efa tanteraka eto anatrehanareo zany soratra izany. Dia hitatsika araka izany fa ity teny ity zany dia teny izay nentiny Jesosy Kristy a hilazany ministerany, hoe anompoka amin'izay ny ministerany a, ary anisan'ny asa izay ho taterahany dia ny tory taona ankasitrahan'ny tompo. Io de nalainy tao amin'ny Isaia toko faraika amby roapolo raika amby enimpolo andiny voalohany sy faharoa izy tsika teo. Fa mieritreritra ihany tsika hoe inona ny tiany Isaia ambara amin'ilay hoe hitory taona ankasitrahan'ny tompo, ary avaiza ny nakany Isaia an'io? Dia raha ohatra tsika ka mamaky baiboly tsara dia afaka mahitsika fa ny nakany Isaia an'io ihany koa zany dia avy tamin'ny taonjôbily, zay le taona ankasitrahan'ny tompo, taona ankasitrahan'i Jehovah, année de grâce ozy ny teny frantsay sasany a momba listy, dia mampiseho an'ilay taonjôbily zany a i Isaia eto, ary zay ihany koa no nalainy Jesosy Kristy. Ny Luka ny Levitikosy toko fa dimy amby roapolo andinin'ny fahavalo sy fa ka hatramin'ny fahafolo a no jerentsika. Ny Levitikosy toko fa dimy amby roapolo ray manontolo no miresaka ny momba ny zany jôbily zany, fa ny andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahafolo ihany a no vakitsika mba tsy alavabe ny fanazavana. Manisa tao tsabata fito anao, fito taona impito, koa ny anisanao ny andro ireo tao tsabata fito ireo dia sivy amby efapolo taona, dia mitsofa ny zoma rahavy feo amin'ny andro fahafolo amin'ny volana fahafito, amin'ny andro fanavotana lehibe no tsofanareo anjomara manerana ny taninareo, ary amasiny ny taona fahadimapolo ka miantsofa nafahana amin'ny tany ho anomponina rehetra ho aminy. Jôbily ho anareo zany ka samy mo dia any amin'ny taninareo avy sy any amin'ny fokinareo avy ianareo. Zay zany ilay taona jôbily. Ny jôbily zany raha ny tena izy a de ilay taona fahadimapolo, mataona fahadimapolo azy a dia isaky ny fito taona de misy ilay antsoina hoe taona tao tsabata, na hoe ane sabatika ozy isika isaky ny fito taona. Dia rehefa feny fito izay tao tsabata zay, ary zay no ilazany azy hoe fito taona impito. Ny fito taona impito zany dia sivy amby efapolo, de ny heritaona ao arinan'io a io ilay antsoina hoe
taonjobily ary anaovana fety itsofana anjomara avy feo amin'izay fotoana izay. Dia nilazainy amin'ilay itsofana anjomara zany dia ozy izy hoe miantso fanafahana amin'ny tany, fotoana fanafahana amin'ny tany io zany, satria ny taotsabata dia mandritry ny heritaona zany, rehefa niasa mandritra fito taona ny tany dia mandritry ny heritaona dia tsy miasa ny olona, tsy ambolena ny tany fa avela hakaina hiala sasatra. Dia rehefa tapitra izay dia misy amin'izay ilay taonjobily, taona fanafahana, ary dia samy mody any amin'ny taniny avy, samy mody any amin'ny fokony avy a ny zanak'Israely a rehefa tonga ny taonjobily. Ny zava-dehibe amin'ny jobily zany dia fanafahana, ilay teny hoe fanafahana. Ka reto zavatra anakitelo reto ny ngeza be ahafahana izay atao isaky ny taonjobily isaky ny 50 taona. Eto moa ny ilazana azy zany raha ny eo amin'ny baiboly dia isaky ny 50 taona ny taonjobily, fa tsy hoe rehefa ankalaza fety na ankalaza olona anankiray na ankalaza fiangonana ray dia jobily fahadimy taona, jobily fahafolo taona, jobily fahadimy ambe folo taona, jobily fahadimy amby roapolo taona. Tsy toko, rehefa 50 taona izay ihany no taonjobily. Ary ny atao ao anatin'izay a dia reto zavatra telo reto raha fitinitsika ny Levitikosy toko fa 50. Ny voalohany a dia zao, ny lova ny tany zany a, zay le hoe modiany amin'ny taniny avy ianareo, io ny lovany foko tsirairay, lovan'ny fianakaviana tsirairay dia mahazo tany eo amin'ny tany Kanana ry zareo. Dia ao anatin'izay 50 taona zay mety misy fianakaviana mety hoe sahira na ara-pivelomana na antra dia amidiny amin'ny olona hafa zany io taniny io. Fa rehefa tonga ny taonjobily dia miverina amin'ny taniny ihany a lay taniny, rehefa aveo miverina ho an'le tompony ihany le taniny rehefa aveo. Izay le hoe modi any amin'ny taninareo avy sy any amin'ny fokinareo avy ianareo, averina lay tany izay namidy noho ny fahasairanana dia miverina amin'ny tompony ihany a, miverina amin'ilay olona ihany lovany zany a isaky ny taotsabata. Zay ny anankiray voalohany. Ny faharoa raha ohatra koa zany nisy olona nanana trosa tao anatin'izay 50 taona zay ka mbola tsy voaefana io ny tonga ny taotsabata, dia ahafahana ilay trosa, zany hoe tahaka ny tsy nanana trosa tsony zany a io olona io, fa vita ny trosany, afaka ny trosany a rehefa tonga ny taonjobily a dia miverina tahaka ny olona rehetra ihany le olona rehefa avy eo. Ary ny fahatelo ary raha ohatra ka mafimafy ilay trosa, be loatra ilay trosa, tsy voaefany a, dia lasa andevo mihitsy ny olona io, lasa andevo le olona nindramany vola zany io olona io. Ka rehefa tonga ny taotsabata dia ahafahany izy miverina olona tsotra indray izy, fa afaka tsy andevo intsony izy a rehefa tonga ny taotsabata. Izay zany lay taotsabata, zay zany lay taona taonjobily, izay zany lay taona ankasitrahan' Jehovah, taona ankasitrahan'ny tompo a, izay nolazain' Jesosy Kristy ao amin'ny Lioka toko faefatra andininy fahasivy ambin'ny folo teo. Raha iverenantsika vakina le izy a lay le teny zay vakiny Jesosy Kristy tao amin'ny sinagoga zany, dia zao nambarany hoe ny fanahin'ny tompo no atoamiko, satria nanositra hitory teny somahafaly amin'ny mahantra izy, naniraka hitory fanafahana migadra izy, ary fampahiratana mijamba, amerina zay nampahoriana ho amin'ny fahafahana hitory taona ankasitrahan'ny tompo. Ireo zany le taona ankasitrahan'ny tompo a raha araka ny ilazany Isaia azy indray. Ny zavatra misy zany dia tahaka izao hoe ny taonjobily a izay tany amin'ny Levitikosy a dia zavatra izay makasika ny ivelany, zavatra mandalo fotsiny ihany, temporel ozy ny fitenitsika, zavatra mandalo ivelany fotsiny ihany. Fa rehefa nanao Isaia dia somary niditra kokoa atỳ amin'ny maha olona ilay izy. Raha
ny resaka lova ny levitikosy a dia isaia kosa miresaka ny fanafahana ny mahantra hitory teny somafalo amin'ny mahantra zay no fanafahana zay ambarany isaia ao amin'ilay taona kasitrahana. Raha miresaka trosa ny levitikosy a dia isaia kosa miresaka fampahiratana ho an'ny jamba, zany hoe efa makasika an'le maha-olona izy eto zany fa tsy arỳ amin'le vatana fotsiny a na le fananana fotsiny tahaka ny tarỳ amin'ny levitikosy. Ary raha miresaka fanandevozana ny levitikosy a dia isaia indray miresaka gadra, fanafahana ny gadra zay olona rehetra ao anaty fanagadrana zany a no ambarany isaia. Araka ny fomba famakitsika baiboly anefa ny tany ny testamenta taloha dia mbola paoma ihany zay. Raha tsy araka ao zay dia arao ny video ny gasy mahay mamaky baiboly rehetra dia ho araka ao ny paoma. Le atao hoe paoma dia sary ivelany mandalo fotsiny ihany a ambarany tenin'Andriamanitra anehontsika n'ilay zavatra tena izy ara-panahy tiany ambara ty amin'ny testamenta vaovao. Faratany sy lova tsy fanafahana ny mahantra ny ambarany taona kasitrahana ny taon jobily any amin'ny testamenta taloha, dia aty amin'ny testamenta vaovao kosa izy dia miresaka an'ilay lovantsika any an-danitra, ilay fiainana mandrakizay zay azontsika any an-danitra, izay ilay taona kasitrahana ambaran'i Jesosy Kristy, hotorian'i Jesosy Kristy, omen'i Jesosy Kristy, dia ilay fiainana mandrakizay, ilay lova tsy mety simba, tsy mety lo ary tsy mety arafesina any an-danitra ho antsika. Raha miresaka fampahiratana ny jamba sy fanafahana ny trosa ny levitikosy ny testamenta taloha dia miresaka ny famelan-keloka kosa ny testamenta vaovao. Aty amin'i Jesosy Kristy ilay famelan-keloka no ilay rahan'i Jesosy Kristy nalatsany teo amin'ny hazofijaliana, izay ilay taona kasitrahany, izay ilay efa kasitrahany tompo. Ary raha miresaka figadrana sy fanandevozana ny testamenta taloha izay paoma dia ny fanafahana antsika amin'ny fanandevozan'ny ota mihitsy no ambarany testamenta vaovao. Efa misy ihany koa moa ny versiaiany gasy mahay mamaky baiboly a izay ahafahantsika mijery an'izay fanafahan' izay ao amin'ny Jaona toko fahavalo a, amin'ny fanafahana amin'ny fanandevozan'ny ota izay. Fa izany ny olantsika olombelona. Ny olantsika olombelona dia tsy ny fahantrana, ny olantsika olombelona dia tsy ny fahajambana fa ny fahajambana ara-panasy ny fanandevozan'ny ota, izay ny tena olantsika olombelona, fa izay ny nafahan' Jesosy Kristy. Zany hoe rehefa jerentsika zany ny taona kasitrahana le tao jobily aty amin'ny testamenta vaovao a dia le famelan-keloka ahafahana mahazo fiainana mandrakizay amin'ny alalan'ny finoanan'i Jesosy Kristy, satria efa vitan'i Jesosy Kristy daholo a ny fanafahana an'ireo zavatra rehetrareo sy ny fanomezana antsika ny lay lova tsara indrindra any an-danitra, lay famelan-keloka ary ny fanafahana antsika amin'ny fanandevozan'ny ota izany. Dia izay ilay ambarany Korintianina faharoa toko fahaenina andiny faharoa zao nolazainy Paoly ao anatin'io hoe: ary hoy izy tamin'ny taona fankasitrahana no henokanao ary tamin'ny andro famonjenany namonjeko anao. Indro ankehitriny no andro fankasitrahana, indro ankehitriny no andro famonjena. Dia zay zany ny taona fankasitrahana zany dia ilay taona amin'izao fotoana izao, ilay taom-pahasoavana, ilay taona fitahina, tsy ilay fitahina paoma, tsy ilay fitahina paoma tahaka ny levitikosina ny isaia, fa ilay famelan-keloka, ilay fitahina ara-panahy zay azontsika ao amin'i Jesosy Kristy. Ny versiay dia tsy de manome fampaherezana loatra, fa androany kosa dia te hampahery antsika hoe ny taona rehetra zay diavintsika, ny andro rehetra zay diavintsika, dia efa nambarany tenin'Andriamanitra hoe indro ankehitriny no andro fankasitrahana, indro ankehitriny no andro famonjena, dia andro izay andraisantsika famelan-keloka, andro izay andraisantsika fanafahana amin'ny fanandevozan'ny ota, andro izay andraisantsika ny fiainana mandrakizay, andro andraisantsika fahasoavana. Dia toy izany hatrany anie ny andro izay lalovantsika isaky ny andro rehetra izay omena
omeny tompo antsika satria izay no natongavan'i Jesosy Kristy hitory taona ankasitrahan'ny tompo. Dia manasanao a anao j'aime raha ohatra amin'ny YouTube ianao zany a, dia anao j'aime ny vidéo a mba hipartahany zany vidéo zany sy isabone ihany ko a amin'ny chaîne YouTube gasy MMB a mba atonga anao ahazo ny vidéo zay avoakan'ny gasy mahay mamaky baiboly atrany. Raha ohatra kosa ka ao amin'ny pejy Facebook no anarahanao a antira amin'ny Facebook a, dia ataovy j'aime amin'ny pejitsika amin'ilay misy ohatran'io a, dia klikenao eo amin'ny j'aime eo a dia mahazo ny vidéo rehetra ny Facebook avoakan'ny gasy MMB tsika. Raha ohatra moa ka nahazo zavatra tamin'ny gasy mahay mamaky baiboly ianao ka fanirinao ny tehany ho ananay, dia azonao atao tsara mihitsy zany a ny angatahanay, dia mandefa MP amin'ny gasy mahay mamaky baiboly na gasy MMB ianao a, dia miresaka aminay ao amin'izay fanohanana rehetra azo atao a, na ara-bavaka na araka tanana na ny fanomezam-pasoavana isan-karazany a na ny vola ihany koa dia ilainay izany. Dia mirary soa antsika indray eo.